fa raha tena mifantoka amin'ny fanimponan'Andriamanitra ianao tsy hitanao ny lafirasy fa ny voninahitran'Andriamanitra no hitanao. Aleluia ve? Mivavaka isika amin'izao fotoana izao hitaraina amin'ny Tompo hoe Tompo efa natsoinao atao fanaka omem-boninahitra. Voninahitra ho any anaranao masina ny fiainako sy ny fahavelomako rehetra. Aleluia. Aleluia. Hitsangana isika hivavaka amin'izao fotoana izao. Aza miady hevitra amin'Andriamanitra fa ikeo an-tsitrapo tsy misy nenina ny antsoin'Andriamanitra anao. Aoka tsisy anenina eto satria natsoin'Andriamanitra eto amin'ity toerana masina ity. Andriamanitra misaotra anao Andriamanitra. Andriamanitra ny fahagagana ianao. Andriamanitra mahery ianao. Andrian'ny fiadanana ianao Jesosy. Tompo ianao ny fanantenana ao anay. Ianao ny famonjena sy fitahiana ao anay. Jereo Jesosy eo ny olonao izay natsoinao amin'ny anaranao. Samy mivavaka. Angataka zavatra amin'ny tompontsika. Sandrato ny tananao. Angataka amin'ny tompontsika Tompo. Ovay ny fiainako izao. Anana fotorotoro. Anana toetra mitovy aminao. Tsy afa-po fa maniry ny ova. Averintsika izay hira fiderana izay. Roma 7:5. Dia ataontsika fanandran-tantanana. Iverenantsika indray amin'ny fitiavana voalohany. Roma 7:5. Sandrato ny tananao dia mangalo sandrato ny tananao aloha dia atao amin'ny toto momento. Sandrato ny tananao dia angataka amin'ny Tompo. Mba ovay Tompo.
Haleluya. Pastor anao manao fotoana fa mba hanao fanentanana kely. Haleluya. Haleluya. Efa ofisiel moa zany. Mba mitsangana reo sampana-pidera rehetra, mba mitsangana hoe nareo le voasoratra anana atoko pidera zany. Reny ofisiel reny. Haleluya. Raha mbola teo misy mpanampy an'ireny afaka mbola mamiditra izy. Haleluya. Dia mba rehefa misy zany atao hoe misy mpitarika atsika, frère Melkina atao mpitarika anareo, dia mba arahana tsara toromarika ataony. Haleluya. Rehefa mba mampiantso fivoriana izy, roapolo isany izy ihany, sondra mba 10 tonga. Première voix kiray, dia deuxième voix kiray, dia basse kiray, dia mpitendry kiray, dia soliste ray, dia fa matoa anao miditra amin'io sampan'io mila mahafoy fotoana. Haleluya. Fa tena kely ravavanao, mila mahafoy fotoana tsika raha vava hoe tsy handeha mihitsy io raha tsy mahafoy fotoana tsika hoe. Io zany mila mahafoy fotoana e. Za zao oviana eo akaikinay misy FJKM, zay akaikin'ny FJKM hainay tsara e. Averina tsy mety, tsy mety, tsy haiko. Amin'ny alina valy vao mirava, tena zany miaritra reto olona reto, miaritra reto koraly reto, tena miaritra le fitiavana n'le sapana koraly, le fitiavana ny zava-dehibe indrindra. Haleluya. Ataovy am-pitiavana io zany mila mahafoy. Andany andro iray nefa za ty gara feo, tonga any ganagana. Fa matoa ianao raha tianao ny ahita vokatra tsara tsika, manana fandavan-tena, mandany fotoana. Haleluya. Ekeo tsara ny rafitra apetraky ny mpitantana antsika, fa mahasoa ny fiangonantsika nareo. Haleluya. Hitanareo nge aoriana kely fa mahasoa antsika nareo e. Haleluya. Aro rafitra tsara. Ka miaraka amin'ny fandrosinareo ihany mampatonga mpitarika androsy araka aminareo. Reto ohatran tsy dia mahazoty amiko le mpitarika. Fa rehefa miroborobo mafana fonareo, mba amen'Andriamanitra saina koa le mpitarika ndao zao. Haleluya. Haleluya ve. Dia mba miezaka zany tsika mandray anjara amin'ireny répétition, torohevitra, fanofanana maro samihafa reny, fa mahasoa atsika izany. Haleluya. Haleluya. Dia manarak'izay ity ny tranon'Andriamanitra izay ataontsika. Mety efa nanentana mihitsy rahalahy teny taminaraina ity, nanentany paster. Ary ny zavatra nanentanany zao to dia fantatra hoe anao beto atsika amin'ity henandro ity. Zany zao ny fanentanana teo. Anao beto dia mila vola, dia mila sima, dia mila vy. Zay ny tena marina mila. Io zany raha ny sitrapo moa olona dia alao tsy miteny zao, fa ohatrany efa hoe tsy hoe reraka miteny, fa ohatrany hoe menatra zany zay. Dia efa mangataka foana fa anaonay mba hafa. Andao tsy hangataka ohatrany raha ny sitrapo zany dia ohatrany hoe alao zay hijanona amin'izao fa tsy teny tsony, tsy hanentana tsony. Efa nabe navita be tsika. Nefa le terem-panao anaty izy ary zany ty mba ho sarangotana. Misy havanay zao mba nentanina ty, mba hoe hanampy an'ity any ty. Inona fa nisy nodimandro indray omaly, andehandevina indray zay raha pitso, dia jidrinao an'izany. Le mba havanao zany mba tenainao mba hanome fa oriana azy ty tonga fianakaviana. Fa itsika raha mbola manana fahafahana ataovy izay azony tanana ho atao. Haleluya. Tady dio tsara ty fanentanako ty za miteny foana, na dia 5,000 ariary aza dia manaovy. Haleluya. Mba teny ankely ny akaikinao, na dia 5,000 ariary raha bavy raha lahy dia manaova hoe, fa le manao mety hoe tsy mitovy mihitsy re. Mba hita olona anankifolo manao 5,000 mba hitan'izay e. Fa le tena hoe iandro tsy misy eto dia tianao mihitsy.
Zay rehefa manana raha etsy avy ho anao fa aloha hitambatambatra be dia be eo le 10,000 fa za manentana ampitiavana amin'ny fo madio, tsy hitako tsony zay lazaina, tsy hitako tsony zay lazaina, fa raha misy azony tananao atao terem-panahy ianao, io ny asan'Andriamanitra miandry antsika. Haleloia! Zay mivavaka, sika mifampivavaka, aoka hitaraina amin'ny tompo. E tompo tena mitolohy saina izay ampafantaro. Fa ny ambany be azao androany dia ny zavatra ataony zareo mifadiana. Fadiana ao amin'ny fanorenana ny tranon'Andriamanitra. Haleloia! Ny olo ity dia mahavatra amin'ny fadiana. Zay ity mamonjy mariazy. Tsy hoe ratsy le izy fa mba tokony hiezaka zany tsika ndao mitsika indray mba hifadiana. Haleloia! Azaka ny an-tanana izay mba mazoto hifadiana. Roviana ny hifadiana tsika paster. Milady. Alefa foana ny fifadikaniny. Alefa foana ny fifadikaniny. Dia mba hiezaka zany aloha mba amin'ny herin'ny androany tsika mifadiana. Haleloia! Haleloia! Mba miezaka zany tsika mifadiana. Mety misy tsy eto misy eto, fa mba manentana atsika mba ho eto. Hifadiana hitaraina ho an'izao asan'Andriamanitra zao. Haleloia! Hitaraina amin'ny tompo hoe tompo, ka io mihitsy izao asan'Andriamanitra zao. Mba tena mba hifadiana indray tsika satria tonga tamin'ny alarobia fadiana tsika be dia be le tsy afaka. Dia mba manao afaka zany tsika amin'ny alahady. Haleloia! Mba miezaka tsika tena manao izay azontsika atao mba ho voatafo amin'ity taona ity tranon'Andriamanitra ity. Ataovy amen. Iza mba maniry mba voatafo amin'ity taona ity tranon'Andriamanitra ity. Mahafinaritra anao hoe amin'ny 2024 dia ohatr'izao ihany ny zavatra hitany maso. Tamy amin'izay ny orana. Mifampitady eto tsika. Mifampitady eto tsika. Za mba manao vinavina mihitsy raha tena mba mihetsika tsika mba ho vitatsika ihany ity tranon'Andriamanitra ity amin'ity taona ity. Haleloia! Na dia ianao azany hoe ho faly tena mba tsy mitafy lanitra tsony izay fa mba mialokaloka ato anatin'izao tranon'Andriamanitra vaovao izao. Haleloia! Ka amin'ny herin'ny androany zany mba mifadiana isika. Mifadiana ho an'izao fananganana ny tranon'Andriamanitra izao.